iar abanareo rehetra izay mijery ny TV de hoy ity. Androany dia resaka mahakasika ny Madame Mariam tsika na antsoina hoe Mama Uganda. Mety gaga zao nareo efa iza koa ary izany Mama Uganda izany. Izany Mama Uganda izany vehivavy malaza be atody indrindra maneran-tany satria vao efapolo taona monjy izy dia efa niteraka zaza efatra amby efapolo be izao. Arak'izay anaran'izay moa mazava ho azy dia avy ao Uganda izy ity. Ary mipetraka any amin'ny 50 kilometatra miala ny renivohitry Uganda ao amin'ny tanàna kely anankiray antsoina hoe Kasao izay hita ao amin'ny distrikan'ny Mukono. Araka ny zavatra nitantarainy a, dia vao telo andro fotsiny izy dia nilaozan'ilay mamany. Dia nanana renikely izy a, dia nanana mpiraitam-po be dia be, fa ireo mpiraitam-po tamin'ireo dia nivonoan'ny renikely ny daholo. Nasiany vaky tavoahangy ny sakafo nohanin'zareo tamin'izany. Tamin'izy roa ambin'ny folo taona dia nivarotany dadany tamina rangahy efa lehibe. Dia taorianan'izay izy tamin'izy telo ambin'ny folo taona niteraka ny zanany voalohany izay kambana telo. Niteraka kambana foana ity ramatoa ity a, dia raha totaliana hoe impiry izy niteraka dia indimy ambin'ny folo. Efatra ambin'ny efapolo izany ny totalan'ireo zananireo a, fa indrisy fa enina tamin'ireo zanany nateran'ireo dia maty avokoa. Izany hoe valo amby telopolo izany sisa ny zanany amin'izao. Mariana moa fa lerangahy io ihany ny vadiny sady rainjanak'ireo zaza efatra amby efapolo ireo a. Silamo i Mama Uganda ary ilay vadiny kosa dia kristianina. Fa na dia izany ary dia nanana vady be dia be lerangahy io ary Mama Uganda ny fahadimy tamin'izany. Tena mafy ny zavatra niainan'ny Mama Uganda satria niara-ny herisetra foana izy tao an-tokantrano. Fa ny farany moa dia nilozan'ilay vadiny ihany izy tamin'ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo satria reraka hono izy fa niteraka be loatra ilay madamo. Rehefa nanantona dokotera moa izy dia hoe hyperovulation mahazo anazy ary raha ohatra ka tsy miteraka izy dia mety ho tratry ny aretina ohatra ny hoe fibrome. Manao asa kely be dia be Mama Uganda mba hivelomany. Indraindray izy manjaitra, indraindray izy manamboatra fanafody vita amin'ny ravinkazo, indraindray izy manao volo ary indraindray ary moa izy mivarotra toaka mihitsy na dia silamo ary. Tandremo fa tadidiny daholo ny anaran'ireo zanan'ireo a. Ny tena faniriana eo amin'ny fiainana dia mba ho tafita tsara daholo ireo zanan'ireo. Mampalahelo ihany rehefa niana ny tantarany tira Mama Uganda ity, fa na dia izany ary izy dia mitraka foana ary miezaka foana manao izay hatafita sy hampifalifaly an'ireo zanan'ireo arak'izay azony atao. Izay ary ny tantarany Mama Uganda. Vitanareo ve mamelona zaza efatra amby efapolo izany mitovy aminazy?